dia faly a, faly de faly mihitsy a, miarabantsika tsirairay avy a amin'ity androany ity a, eto amin'ity fandarana miomana iona amin'Andriamanitra ao ity. Misaotra ny tompo fa izy no olona mamety tombonandro avelomana ahafahantsika miresaka. Eto androany dia te hiaraba an'ireo izay any alavitra any. Eto Madagasikara efa maro be, tamin'ity herinandro ity dia nisy ny ansoa tany avy any Fort Dauphin any ny farany atsimo any. Nylaza hoe nakasika azy ny tenin'Andriamanitra ary nametraka fanontaniana maro izy ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Zava-dehibe izany, miasa ny tenin'Andriamanitra any Fianarantsoa, misy mangataka ihany koa ny andefasana an'izao toriteny izao. Manerana Madagasikara efa maro be a, santionany fotsiny izay fa maro be izay tsy voalaza eto a, tena hoe nikasihan'ny tompo. Fa ny any ivelan'ny Madagasikara ihany koa, marina mihitsy ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny Isaia 55 hoe fa toy ny ranon'orana sy ny oram-panala milatsaka avy any an-danitra ka tsy miverina any raha tsy efa nahavoton'ny tany ka nampaniry sy nampahavokatra azy mba hahatonga voan'ny mpamafy sy hanina mampihinana. Dia ho tahaka an'izany ny teniko izay alokin'ny vavako, tsy hiverina amiko foana izy raha tsy efa mahatanteraka izay sitrako ary ambinina amin'izay ampandehanako azy. Amen. Marina izany tenin'Andriamanitra, izy no miteny an'io, izy no mifeny zavatra rehetra ary tsy miverina aminy tokoa ny teny. Raha tsy diso any zao zao fandarana miomana zao a, efa fahadimy amy roapolo amby zato zao toriana eto amin'izao androany zao raha tsy diso a no fitatsidiko. De tao anatin'izay rehetrarehetra zay teny efa nalefa rehetra zay de maro voakasiky ny tenin'Andriamanitra. Raha tamin'ity herinandro anao andia fotsiny a, dia te hiaraba ako a, te ampahery a, te ankasitraka ary te amporisika zay rehetrarehetra ny fanerasera sy ny fampiantso tamin'ity herinandro ity ny amin'ny fikasihan'ny tompo azy, ny any a Maurice zay mangataka no atao batisa, any a La Réunion sahala amin'izany koa no sy eto manodidina antsika eto zay mangataka no atao batisa ihany koa, tao a any France, any Marseille, any Paris vao talohan'ny anaovana zao fitoriana zao dia nisy ihany koa ny aso, ny saotra, nampahery fa nakasika azy ary nanalan-kirany tao masiny teny zay zaraina any a Metz, any France any zany zay nikasihan'ny tompo ihany koa izy ary nanome akony taty amintsika dia isaorana an'i Jesosy any, ho an'i Jesosy any ny voninahitrany amin'izany rehetra izany. Ary any amin'ny faritra lavitra any, any amin'ny antsoina hoe Ile Caraïbe dia misy ihany koa nikasihan'ny tenin'Andriamanitra satria maheny Andriamanitra ary izy ny mikasika ny olona rehetra rehefa tia nokasihana any amin'izay toerana misy azy any. Dia miarabantsika tsirairay avy a mandray ny teny androany izay voalazako rehetra teo. Ary hoe santionany any zany fa mbola misy koa any Italia, any Portugal, any Koweit, any Canada, any Poitiers, any Marseille izay mangataka anao tao batisa ihany koa zany rehetrarehetra zany miverina ao am'le tena filazantsara tsika satria tsaroko Petera rehefa le nitoriteny tamin'ny latsahany fanamasina de tonga ny olona voakasika atao ampony de nanontany hoe inona ny tokony ataonay mba ho vonjeny zay. De ho Petera hoe mibeba ianareo ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy mba ho famelana ny elokareo. Miasa Jesosy amin'izao fotoana izao, tsy vola serena ny tedavina eto amin'ity miomana ity, tsy fitadiavana laza sy voninahitra, tsy fitadiavana renin'ny tany fa izao isitomana ny olona ho amin'i Jesosy azon'ny fiainana mandrakizay. Dia tena ny tompo hikasika antsirairay avy zay rehetra voalazako tamin'ny toerana nisy azy teo, tompo nefa mikasika anareo ary izy nanomboka ny asa tsara tao anatinareo no mola hatanteraka izany hatramin'ny farany. Azonareo antoka ny amin'ny famonjena ary ho fanasina sy fahazavana ihany koa ianareo hitondra ny fifoazam-panahy any amin'ny faritra izay misy nareo tsirairay avy a, lay amin'ny toerana nylazaiko tesy izay rehetrarehetra tsy mbola voalaza fa any amin'ny toerana misy azy any dia tena hiasan'ny tompo ao amin'ny tsirairay avy. Mba ho maro ny tafiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra noho ny fijoroantsika ho fanasina sy ho fahazavana ary ho any Jesosy ihany ny voninahitra amin'izany rehetra izany fa mpanompo tsy mahasoa ihany fa izay tokony natao no natao. Misaotra antsika ny amin'ny fampaherezana, ny amin'ny fitondrana am-bavaka, ny amin'ny fampirosiana, isaorana be da be fa zava-dehibe izany. Raintsika ny androany tenin'Andriamanitra mbola fampirosiana hoe raha ho avy eny amin'ny rao ny lanitra moa Jesosy, mandra-pitonga an'i Jesosy eny amin'ny rao ny lanitra, mandritra izao fiainantsika tao tany izao, toe-panahy tokony manao ahoana moa tsika? Petera faharoa toko fahatelo andininy fa raika ambin'ny folo. Petera faharoa toko fahatelo andininy fa raika ambin'ny folo. Koa raha olevina toy izany izao zavatra rehetra izao dia olona tokony hanao ahoana moa ianareo amin'ny fitondrantena masina sy toe-panaraka an'Andriamanitra sady manantena no mampahafaingana ny avian'ny andron'Andriamanitra izay ahamay sy ahalevina ny lanitra
ary andoro sy hampiepo ny tenany zavatra rehetra. Kanefa isika araka ny teny fikasany dia manantena lanitra vaovao sy tany vaovao izay hitoeran'ny fahamarinana. Amen. Koa amin'izany ry malala, satria manateny izany zavatra izany ianareo dia mazoto mba ho hita tsy manatsiny amampondro eo anatrehan'ny tompo amin'ny fihavanana. Amen. Lohatenin'ity fizarana androany ity dia izao: olona tokony manao ahoana moa isika? Olona tokony manao ahoana moa isika amin'izao vanim-potoana iainantsika izao? Jesosy tsy eo intsony, tsy tavatana, tsy tamaso, fa re Jesosy rehefa niakatra ao any an-danitra, Asan'ny Apôstoly toko voalohany iriny favaly, dia hoy Jesosy hoe: azo hery ianareo amin'ny ilatsahany fanamasina aminareo dia ho vavolombeloko. Vavolombeloko, vavolombelon'i Jesosy zany ao Jerosalema, Jody, Samaria, hatramin'ny farantany. Izany hoe tsy ho vavolombelona tokom-pivavahana, tsy ho vavolombelona lelahan'Andriamanitra na mpanompon'Andriamanitra. Zay ny zavatra misy amin'izao fotoana. Rehefa misy olona miresaka dia lelahan'Andriamanitra andresahana, mpanompon'Andriamanitra andresahana, fikambanana andresahana, atokom-pivavahana andresahana. Izay raha mitory an'izao teny izao, voarainao Jesosy miafina zay. Tsy ho zay mihitsy no ambaranao sy zarainao any aman'olona, fa zay miafinao amin'i Jesosy, fa ho Jesosy anie no ambaranao sy hotorianao any amin'ny olona rehetra any. Fa zay ne fitaovana fotsiny, fa rehefa mipotro aminao Jesosy dia tsy hita intsony zay, fa Jesosy no hita eo aminao, ary Jesosy no ambaranao aman'olona, fa tsy hanambara olona ianao na hanambara fikambanana na hanambara tokom-pivavahana. Fa Jesosy dia laza mihitsy hoe ho vavolombeloko, dia tena ho vavolombelon'i Jesosy tsika. Jesosy milaza hoe ianareo ny fahazavan'izao tontolo izao, ianareo ny fanasin'ny tany, tsy azo ofenina ny tanàna miorina eo an-tampon-tendrombohitra. Izany hoe izaho amin'ny kristianina nateraka indray aho, izaho misolo tenan'i Jesosy, ary amin'ny alalako no ahitan'ny olona an'i Jesosy. Mahita an'i Jesosy ety amiko ve ny olona? Amin'ny fiakanjoko, amin'ny fiteniko, amin'ny toe-poko, amin'ny fomba fanaoko? Fa raha tsy mahita an'i Jesosy ny olona, fa vavolombelona mandainga isika. Lasa imolotra fotsiny hoe kristianina, zanak'Andriamanitra, kanefa ny fihetsikitsika sy ny zavatra ataontsika tsy toetra ao amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsy manambara an'i Jesosy. Ny zavatra tiana zarainantsika eto izany raha amin'ny teny frantsay dia hoe sanctification pratique. Izany hoe manahoana izany fiainana ny famasinana izany amin'ny andavanandro? Manahoana ny fampiarana izany? Marina hoe masina, masina, fa inona le hoe masina? Satria izay le voalaza teto hoe olevina ny tany, olevina izao rehetra izao, iepo izao rehetra izao. Dia hoy Jesosy hoe olona tokony manao ahoana isika amin'ny fitondratena masina sy ny toe-panaraka an'Andriamanitra? Ary adiny efatra ambin'ny folo dia hoe aoka mahazotomba ho hita tsy manatsiny amampondro eo anatrehan'ny tompo. Mahazotomba ho hita tsy manatsiny amampondro, izao ny zavatra misy raha lasaina bavy, tonga dia tsorona le izy. Ny fiangonana amin'izao fotoana dia tena mampalahelo, fa ataoko amin'ny teny frantsay hoe influenceny izao tontolo izao. Inareny azo ilazana zany hoe influenceny zao tontolo zao. Zany hoe zao tontolo zao no mibaiko azy, zao tontolo zao no manetsika azy, zao tontolo zao no mandolodolo sy mandindondindina azy, ka ny toetra an'izao tontolo zao sy ny fomba an'izao tontolo zao no ataony. Fa tsy izy no mandindona sy mikasika an'izao tontolo zao mba hiova. Mampalahelo zany. Fa mipetraka mihitsy eto androany hoe ny zanak'Andriamanitra napetraka ho fanasina sy ho fahazavana. Fanasina sy fahazavana ve ianao? Ny izao tontolo izao dia lasa hita any amin'ny fiangonana, ary fiangonana lasa hita eto amin'izao tontolo izao. Raha resakitsika resaka hoe famasinana, dia raisina tsotra be izy hoe ny olona rehefa ao amin'i Jesosy a manana hery zany. Efa fitoriana tany aloha tany dia milaza hoe ny filazantsara dia herin'Andriamanitra, puissance, mamotika ny fahotana atao anaty io, ary mahatonga anao horikoriko fahotana ary tsy andevo ny fahotana intsony. Ary rehefa avy eo fitondratenanao miamiova, miamiova. Izao ny voasoratra any amin'ny Romanina toko faharoa ambin'ny folo hoe miova ny fanavaozana ny saina. Aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Izany hoe ny toe-panahy voalohany zany mila mipetraka hoe olona tokony anao ahoana isika, dia ny valiny voalohany dia hoe olona tsy manaraka ny fanaon'izao tontolo izao.
Amin'ny teny frantsay izy de hoe ne vous conformez pas à ce présent siècle. Zany hoe tsy tokony akatahaka an'izao tontolo izao ianao, tsy tokony ny fomba an'izao tontolo izao ny fiangonana malala no lasa fombanao, fa fahavetavetanany any an'izao tontolo izao e, fahavetavetana fahalotonany an'izao tontolo izao. Kanefa zany no alaintsika. Rehefa mandeha eny an-dalana ianao, mamofady ny akanjo fanaon'ny vehivavy, akanjo ohatreny potipe, mampiseho daholo ny fitanjahana sy ny mampiseho daholo ny mampiseho fahavetavetana eo amason'Andriamanitra. Ny akanjo eny ambony zara raha mitafy fa mitanjaka, ohatrany tsy maintsy aseho ivatana io. Zany zao tontolo zao. Ary rehefa antaninao nefa iny olona iny dia milaza fa mino an'i Jesosy, milaza fa kristianina. Raha Jesosy ve no teo amin'ny toeranao, ho zany no akanjo anaovany? Ianao tanora, milaza fa zanak'Andriamanitra, milaza fa kristiana, kanefa ny fomba zao tontolo zao no ataonao amin'ny fomba fiakanjo. Akoatr'izay hoe akanjo mitazaka atreny potipe sy akanjo mitazaka eny ambony, eny amin'ny ambonin'akanjo, eo koa ny akanjo zay manara-tena. Molango zay filazantsika azy, miseho daholo zao forma sy vatana rehetra zao. Fa nefa famasinana dia davin'Andriamanitra, tsy tokony ho hita zany. Voalaza teto foana hoe ny anjely rehefa mideran'Andriamanitra dia ny elany anakomany an'ny tarehany, ny elany anakomany an'ny tongony, ny elany ny anakiroa anakomana tarehany, anakiroa anakomana tongotra, ny anakiroa isidinana. Tena hoe miafina mihitsy ny anjely ao anatrehan'Andriamanitra. Ary rehefa tena zanak'Andriamanitra, tsy misy hoe alahady ihany ny manao akanjo motina. Fiatsarambela tsy zany raha alahady ihany ianao nanao akanjo motina, fa ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy fitanjahana, fa vetavetana, fa nindraindrana vatana ary provocation. Zany hoe mitarika ny olona ho amin'ny fahotana, ho amin'ny fahalavona. Ny fihetsika ao raha vehivavy mibeba ianao raha milaza ianao fa zanak'Andriamanitra, nefa izany ny fitondratenanao. Tsika ne rehefa ao amin'i Jesosy olona afaka, afaka tsy manota, afaka tsy manao ny fanaon'izao tontolo izao, afaka miova ny fomba fiakanjo sy ny fomba fiteny sy ny fomba fiogo sy ny fomba fanao. Sanctification pratique ho zay andraisantsika eto. Mampalelo mihitsy amin'izao fotoana izao fa olona mpianaka dia tsy mifampamenatra intsony ny ilay zanaka ilay ray aman-dreny manao akanjo mihazakazaka, akanjo mampiseho vatana averikany, akanjo fohy hatreny am-potipe, ny ambonin'akanjo izay zara raha mitakona hita ny any anaty, dia ny ray aman-dreny nefa eo anoloana eo tsy menatra ny amin'izany. Fa vetavetana eo mason'Andriamanitra zany, ary milaza fa kristianina. Raha tsy kristianina ndray tsy mampaninina, tsy misy antony itenenako an'izany. Fa mahita maro hoe milaza fa kristianina, makany am-piangonana, mpandray, fanazan'ny tompo, zanak'Andriamanitra, kanefa izany ny fomba fanao, mamoafady tsy araka ny tenin'Andriamanitra, mitsarika olona ho any amin'ny fitsiritana, ho any amin'ny fahalotoana, ho any amin'ny fizangajangana, mibeba, miova amin'ny fanavaozana ny saina, evero ny lalanareo, fa tsy araka ny tenin'Andriamanitra zany. Ny fomba fanao mila fahamasinana eo anatrehan'Andriamanitra. Ny mpanompon'Andriamanitra izay mitory ny tenin'Andriamanitra, teneno ny fanao tsy mety rehetra mba hiovan'ny fiangonana. Fa aza hodina tsy hita, aza hodina fanina, aza ny volany mamaky araisina, ny adidiny mamaky araisina, ny fanatrehan'ny olona ny mamaky araisina, fa le toe-pon'ny olona, le toe-panahan'ny olona, le fomban'ny olona mila tenenina hiovany, azony ny fiainana mandrakizay. Fa raha tsy hiteny sika dia lozantsika ary ho adinin'Andriamanitra amintsika ny rany. Milaza fa kristianina sika, mpivarotra, kanefa isika mbola mivarotra sigara. Milaza fa kristianina sika, mpivarotra, mpambongady na mpanjinjara, kanefa isika mbola mivarotra paraky, mbola mivarotra toka, zavatra fisotro mamamo. Eritrereto an-tsaina ne hoe fahazavan'izao tontolo izao ianao, fanasin'ny tany ianao, ary zay rehetra ataonao zany dia Jesosy tokony ho hiteny aminao. Dia eritrereto any ao an-tsaina hoe eo am-pivarotana eo ianao mipetraka, dia misy olona omenao sigara, misy olona omenao toka, misy olona omenao paraky, ianao milaza fa kristianina. Jesosy ve raha teo amin'ny toeranao dia andeha hanome paraky ho an'ny olona, hanome sigara ho an'ny olona, hanome toka ho an'ny olona?
ozy ianao hoe ito ny mampidibola, io ny fidiram-bolako, fa raha fidiram-bola hitondra anao any fahavereza raha anao tsy misy. Raha lasa ana ba fitiavana anao ny izarana an'izany, milaza ianao fa kristiana, ozy ianao hoe tena aloha aloha fa esoriko amin'izay ireo sigara sy toaka sy paraky ireo rehefa kelikely, fa efa fantatro ny fahamarinany, fa rehefa kelikely rovina raha zao Jesosy ny tonga, ho aizany misy ianao mitarika olona any fahaverezana ianao amin'ny zavatra midinao. Mamitra fo ny tompo androany, miatra ny tompo androany, mandehana amin'ny finoana rehefa tsy ankasitrahan'Andriamanitra zany rehetra zany, ary io ary aza midy intsony fa zay ankasitrahan'Andriamanitra no aoka ho amidinao. Zay ny fahamarinana, zay le fahamasinana. Raha lasa anabavy manahoana sika any amin'ny taratasy rehetrarehetra atao any amin'ny fanjakana, mandoko olokolo ve? Kolokolo mamotika sy manimba ny firenena, milaza fa kristianina, milaza fa zanak'Andriamanitra, kanefa tsy sarotra mihitsy ary moramora amintsika ny manisy bola avitany ny taratasy aingana. Isika izay manay ny taratasy milaza fa kristianina, kanefa mitaky vola afahana manao ny taratasy aingana, ary tsy hamoaka an'iny raha tsy homena vola, milaza fa kristianina, miovaha amin'ny fanavaozana ny saina. Evero ny lalanareo, ovay ny fomba fanao, fa zay ny mamotika an'ity firenena ity. Tsy misy mandeha raha tsisy kolokolo, ary ny kolokolo lasa kolontsaina. Raha tsy manao kolokolo dia tsy tafavoaka amin'ny zavatra rehetra tao. Loza mibeba, miovaha ny fanavaozana ny saina. Zay le fahamasinana mila rana, tsy mandeha amin'ny kolokolo intsony, fa mandeha amin'ny fahamasinana, mandeha amin'ny fahamarinana, mandeha amin'ny rariny sy ny hitsiny raha te hiditra ny fahazakan'Andriamanitra. Apetraka amintsika tsara mihitsy zany tenin'Andriamanitra zany, atena iovintsika amin'ny fomba fanao rehetra. Zanak'Andriamanitra tsy ao anatiny zany Loka izany tsony, hoe mbola mandeha manao loka, mbola mandeha mijery azakaza tsovaly, mbola mandeha mametraka vola amin'ireny mba hitombony vola indray. Tsy ankasitrahan'Andriamanitra zany. Zanak'Andriamanitra mbola mandeha mijery horoskopy, mbola mijery mpanandro, mbola mijery astrology, hoe manahoana ny fiainako amin'ity androandroany ity, mba hilamina ve, mba hizotra ve? Ny fiainanao rehefa ao amin'i Jesosy dia milamina foana, ary fiadanana sy fitsaharana ny eo aminao, fa tsy baikony izao tontolo izao ianao hoe androany ianao homaly, androany tsy entiny ataonao. Tsia zanak'Andriamanitra rehefa ao amin'i Jesosy tompo, tsy anahazo tsony resaka horoskopy, tsy anahazo tsony resaka astrologia, tsy ao anatiny tsony ny fanandrona, fa ny andro rehetra amin'ny fiainana dia feno fitahiana sy fahasoavana sy fiadanana ao amin'i Jesosy, ary ny andro rehetra ao amin'ny fiainana dia ny zavatra rehetra miara-miasa ahasoa izay tian'Andriamanitra. Zany ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra. Fa ho avy anie ny andro fitsarana e, ho avy ny anadinana antsika amin'ny fomba fiteny e, amin'ny fomba fiakanjo e, amin'ny fomba fanao e, amin'ny fomba fihetsika rehetra e. Ary zay ny voalaza teo hoe olona tokony hanao ahoantsika amin'izany fotoana izany, satria olevona hopotika izao zavatra rehetra izao. Olona tokony manao ahoantsika amin'ny fahamasinana sy amin'ny toe-panahy miandry an'Andriamanitra, manantentsika lanitra vaovao sy tany vaovao. Ary izao rehetra izao hopotika sy olevona avokoa dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe masoto iseho anatrehan'ny tompo tsy hanatsiny amam-pondro. Zavatra fiainana andavanandro zany aseho amintsika zany, santionana zany, santionana zany. Oka izay raha lasaina bavy ny akanjo mamofady, oka izay raha lasaina bavy ny akanjo mitarika olona amin'ny fitsiriritana sy amin'ny fahatafitoinana, oka izay raha lasaina bavy ny fanaovana risoriso sy ny kolokolo sy ny tsy fahamarinana rehetra, oka izay raha lasaina bavy ny fampiasana resaka ataoko hoe fivarotana sigara, na fivarotana paraky, na fivarotana ino zava-pisotro mahamamo, efa tsy ankasitrahan'Andriamanitra dia tsy atao zany. Mariky ny fahamasinanao, tadidio foana, eritrereto foana hoe Jesosy ao anatinao, tadidio foana, mametra foana fantaniana, raha Jesosy ny eo amin'ny toerako, tiany ve zao fiteniko zao? Raha Jesosy ny eo amin'ny toerako, ankasitrahany ve zao fiakanjoko zao? Raha Jesosy ny eo amin'ny toeraka, ankasitrahany ve zao fisainako sy fomba ataoko zao? Fa za miteny aminao fa miteny io Jesosy io, ary tena manozongosina zay tsy avy aminy io mba ialany tsy ho ao aminao le zavatra rehetra tsy ankasitrahany. Fa soa ianao milaza hoe tsy henoko, tsy fantatro, fa mipetraka mihitsy ny tenin'Andriamanitra androany, ary milatsaka ny fanahymasina androany, manala ny maso nikirana ho masonao, ary afantaranao hanova ny fisainanao. Evero ny lalanareo, ovay ny fomba fanao, mba hitovy amin'ny tenin'Andriamanitra, mba tsy hanatsiny amam-pondro tsika ho anatrehany. Ny hafahanao manao zany rehetra zany, mierin'ny fanahymasina ao anatinao, satria ho voalaza hoe rehefa mandray an'i Jesosy ianao, misy hery ao anatinao ao, tsy aty ivelany no amboarina, fa ny ao anatiny ovaina, ary rehefa tafahovany ao anaty, miova ho azy ny aty ivelany. Androany ho voalaza hoe zay rehetra miantso ny anaran'ny tompo no vonjena. Raha te azo ny famonjena ianao, ary hitanao fa mikasika anao zany teny zany, tsy ho fanamelohany zany, tsy avy antso ny marin'i Jesosy fa ny mpanota mba hibebaka,
tsy avy antsony marina fampanota mba hipepaka. Vonjeo ah Jesosy hoe afa ho ah Jesosy io. Miditra ao anatinao izy raha mino anao ary anafaka anao ary atonga anao hiaina amin'ny fiainam-pahamasinana ho vavolombelony hanome voninahitra azy. Amen.